Fotsiny amin'ny fanakianana maro samihafa hoe aiza ny asa nareo, to mandeha any ivelany fotsiny. Zao ny asa, tompoko lahy sy tompoko vavy. Raha mandeha makany ivelany izahay, raha hitety an'i Madagasikara izahay, ho anao io, ho anao vahoaka io no anaovana izany. Ary reo izay miteny an'izany, andao hanaraka anay dia ho hitanareo fa miasa izahay, tompoko lahy sy tompoko vavy. Fa ny mpamatsy vola izao tontolo izao dia miandry ny hisian'izany fandriampahalemana izany. Ady tsy vitan'ny ray andro io, tompoko lahy sy tompoko vavy. Tsy vitan'ny fanakianana fotsiny hoe aiza ny ataonareo. Vao omaly, vao tamin'ny herinandro teo dia efa mandeha fitondram-panjakana mandray ny raikiny any amin'iny atsimo iny, mametraka fandriampahalemana ary miady raha ilaina amin'ireo dahalo ireo satria fampandrosoana no tadiavintsika eto Madagasikara na faritra aiza na faritra aiza misy azy a! Ampandrosoantsika ity Madagasikara ity, tompoko lahy sy tompoko vavy a! Andao hiaraka amin'ny fitondram-panjakana ianao a! Hampanjary ny fandriampahalemana. Marina sa tsy marina izany? Dia mba gaga mihitsy aloha amin'izany vaovao izany aho, izay mbola ampian'ny andeha ataoko hoe mpanao gazety mpivoy vaovao sasany eto Madagasikara. Hoy aho hoe ny mpivarotra tany no manao an'izany fa isika tsy mivarotra tanindrazana isika, matoa tsika mandeha ohatran'ireny, matoa tsika mandeha amin'ny sehatra ohatran'izao dia ny hampandroso ny firenena ao anatin'ny tena fitiavan-tanindrazana no anaovana an'izany. Izay ange ilay ataoko hoe manana anjara andraikitra lehibe ange hoa ianareo mpanao gazety e! Izay tokony hampivondrona ny Malagasy ao anatin'ny fihavanam-pirenena no tokony hatao, hampandrosoana ny firenena no tokony hatao fa tsy ny hampizarazara hevitra ohatran'izany, hitondra aiza moa izany zavatra izany? Iza no sahanao an'izany? Tsika ange mba mba maka lesona amin'ny amin'ny tantara sy amin'ny lasa ihany e! Zany no nanaratsy sy nanimba ny fitondrana sasany a! Za dia milaza amintsika fa tsika tsy hivarotra tanindrazana na oviana na oviana satria fantatsika fa zava-dehibe loatra amin'ny Malagasy a zany tanindrazana izany. Fa izao, ny hilazana an'izany a tsy midika akory hoe tsy manana velaran-tany tsika izay azontsika Malagasy trandrahana, azo iantsoantsika mpamatsy vola trandrahana. Fa raha izany no lazaina hoe mivarotra tanindrazana, zavatra hafa izany zavatra izany. Mivarotra tanindrazana no miteny an'izany.